gamme crèmerie de Socolé n'attend que vous. Socolé vous présente Tabla de Mada. Socolé, le goût du vrai. Falitafahoana amintsika ny tokantrano indray ny tenako eto amin'ny fandarana table de mata. Amin'izao sabotsy arivariva izao ikarakara sakafo tsika table de mata eto amin'ny Cool TV tonga dia sakafo avy hatrany zany ny resaka. Eto aloha zany dia tiako hisorana manokana ny société Socolé amin'ny fanomezany ny akora ampiasaina. Misy maromaro izy reto tazantsika ato dia ampiasaintsika ny apahany amin'ireo. Dao ary nomboka avy hatrany. Anomboka avy hatrany fikarakarantsika ny zavatra ho ataontsika androany aloha zany dia matetika ny keky hoantsika au chocolat la vanille androany izy ataontsika cake salé produit Socolé zany no ibahana androany dia anome tsiro sy andravaka ny nahandrontsika. Amin'izay cake salé zay mila produit maromaro tsika. Mila tsika atody lafarine dia olive. Ny produit Socolé ho ampiasaintsika dia ampiasaintsika fromage fondu dia ampiasaintsika poudre lait. Zay zany no ho afangarontsika. Anomboka avy hatrany fikarakarana mila tsika atody dia ho vakiako avy hatrany ny atody anankitelo. Tsy misy zavatra sarotra eto amin'ny fandarana natokana ho antsika ao an-tokantrano ny fandarana. Ao ilay atody dia anisy sira kely avy hatrany kelikely ny sira satria ampiasa fromage tsika efa misy sira dia ny olivako ihany koa efa masira. Dia hokapohantsika eto tsy hoe ho ampiakarina akory ilay izy fa hokapohantsika fotsiny dia misy bulle mipotra. Ao dia alefantsika ny lafarine. Tonga dia alefako indray mandeha ny lafarine dia aka levure ataoko mitovy amin'isan'ny atody 3 sotro kely. Ray roa telo pitsika kely iny fa latsaka. Dia tonga dia alefantsika ny fangaro sasany alefantsika ny olive. Ny olive efa nasorintsika ny voany dia petapetakintsika eny. Ny marihana fa tsy tena mipotehana be ilay olive mba hahafahantsika mitsako anazy. Iny zany mitondra ataontsika hoe caractère, mitondra tsiro manokana iny olive iny. Dia karazany anankiroa ny ampiasaintsika, olive noire sy olive verte. Tsotsotra ihany ity nahandro ity mila manaraka tsara an'ilay fatra mandeha eo ambany eo tsika dia aératable ozy izy ny vazaha. Dia manafangaro somary pâteux kely izy ity eto amin'ny voalohany. Dia ampidirintsika amin'izay ny produit Socolé. Mila tsika fromage fondu
marihana fa azony travahena niaraka tatsy amin'le mélange tatsy le izy fa melohan'izay a ho tetehako aloha dia anisan'ny mitondra ny sira sy ny tsiro izy ity, matsiro dia matsiro, afaka ataontsika amin'ny mofo, afaka ataontsika fangarona zavatra maro, dia anisan'ny ampitambatra ny ity patitsika ity ihany koa izy. Eo amin'ny 200 grammes zao no ho ampiasaintsika eto zao, sy koa ambiny kely ampiasaintsika anaovana décoration. Lamiko kely dia anisy menaka amin'izay tsika anatin'ilay paty. Afaka mampiasa beurre fondu ianao any an-tokantrano fa ampiasa poudre à lait dia aleoko mampiasa menaka mba ho fluide tsara ilay paty zany. Isa, roa, telo, dia ho afangarotsika ilay izy. Ataontsika izay mampateuse tsara anazy. Ovaintsika kely ilay fitaovana miasa, ataoko sotro, dia raha mandinika tsara tsika mbola pateuse tsara ilay izy, dia ataontsika izay somary liquide an'ilay paty ampiasatsika ronono. Ny ronono ampiasaintsika amin'izany dia vovo-dronono chocolat dia nakarano ray baolina kely zany dia ho asiako lait en poudre ao anatiny ao ahafahana mahazo an'ilay pâte à cake salé. Isa ataontsika eo amin'ny 3 sotro eo, roa, telo. Marihana fa ity ronono ity anisan'ny mitondra an'ilay hydratation an'ilay paty mitondra an'ilay hydratation an'ilay paty dia anisan'ny mitondra tsiro satria eo ilay matière grasse hoentin'ilay ronono. Izy ity afaka ampiasainao amin'ny zavatra maro fa eto izy ampiasaintsika amina préparation salé, fa afaka ohatra hoe ampangotrana dia mitovy amin'ny ronono rehetra ihany. Misy rotrany ao daholo ny tsirony, ao daholo ny vitamine sy ny nutriments maro isan-karazany. Dia alefantsika tsikelikely amin'izay izy atao anatin'ilay paty dia sady manafangaro. Marihana fa tokony havita eo amin'ny cake individuel 9 à 12 pièces eo zany, tonga dia ho alefako daholo fa mbola elaela ilay izy zay vao mahazo hydratation. Dia afangarotsika mandrapahatonga an'ilay ronono lanin'ilay paty. Marihana fa ity paty azonao atao ataontsika hoe indray andro meloa na roa andro meloa, tsisy olana mihitsy, atao anaty vata fampangatsiahana fotsiny izy dia izay. Afaka asiantsika légumes, afaka asiantsika épices fa eto dia fromage chocolat, ronono chocolat, olive, izay no mandravaka an'ilay paty. Dia ampiko menaka ray sotro farany izy ilay menaka zany mampalefaka an'ilay patitsika ihany koa iny. Ny asan'ilay levure mampitombo anazy dia mahazo paty ohatr'izao tsika.
dia ingrédient anankiray farany no ataontsika mirotsaka ao dia ny persil. Ny asan'ilay persil zany eto dia mitondra, ataontsika hoe mitondra loko dia mitondra fraîcheur kely, izay no asany. Dia le lohany fotsiny no ampiasaintsika, ataontsika haingony ny ampahany avy eo. Dia hoasentsika le persil eto ny persil asentsika le izy fa tsy tena atao hache fin satria mbola le ranona persil iny antenaitsika mbola mitondra tsiro atao anatin'le keky. Dia somary grossier zany le asazin'le persil. Zay iny dia ho afangarontsika. Mariana ozy fa afaka ataonao misy légumes, misy carotte tomate séché zay tsiro hita rehetrarehetra sy tiana rehetrarehetra. Androany chocolat ny safidinay amin'ity recette androany ity. Dia andrahoantsika le izy. Ahandro anazy sika afaka ataontsika amin'ny olona lehibe dia tetehana ohatran'ny cake sucré, fa eto dia ampiasatsika kesety. Ity zavatra ity antsoina hoe kesety dia ataontsika présentation individuelle indray izy androany zany. Hitanareo hoe firy ny vitan'ilay recette. Ataontsika ray sotro aloha ny mirotsaka ao anatin'ilay kesety dia alamintsika dia avy eo ampitsika izy avy eo. Afaka atao anaty paosy fa ny any tokantrano tsy voatery hanana an'izay fitaovan'izay. Dia eo koa le forme rustique koa tsy dia maninona loatra na misy tsy mitovy arany. Vita ohatr'izao le kekintsika, hitantsika amin'izao fa azahoana dia azahoana le mikarakara ao tokantrano. Tsotra dia tsotra le recette 12 zao no fenon'le atody anankitelo teo. Mazava ho azy zany fa ahandro anazy sika izao. Ny réglagen'ny fatana ny lafaoro ataontsika 210 degré aloha, dia avy eo ahenantsika kely eo amin'ny 180 eo à moitié cuisson. Rehefa tonga zany eo amin'ny atsasan'ny fandrahoana azy dia alefantsika 180 degré eo amin'ny, ataontsika hoe eo amin'ny atsasakadiny mety mahery kely mety latsaka kely arakaraka ny fitaovana ananantsika ny tokantrano. Atory eto ihany nefa najanona tsy zany ohatry ny ahoana ny fijery anazy rehefa masaka. Dahoara tsapaina kely ihany aloha sao dia tsy mandeha tsara. Dia afaka kelikely sika mihaona eto indray. Tata, inona ny tena mahatsara be antopera au chocolat? Ay, ity dibera ity ny ronono velona avy ao Antsirabe no nanamboarana anazy. Ilay dibera malagasy vita avy amin'ny ronono velona avy any Antsirabe. Tiako asefo tata. Chocolat ny tsiro tena izy. Tonga amin'ny fotoana ifanomezantsika lasa ny atsasakadiny, manodidina ny atsasakadiny 25 à 35 minutes eo dia masaka ny cake salé atsika. Ohatran'izao ny pauzepoziny, ohatran'izao ny pauzepoziny dia hoaingotsika kely le izy
Izay moa zany ny tena zavatra mampiavaka ny fandaharana ihany koa. Dia hoaingontsika kely a, nanomana kely tsika ambokambona fromage fondu kely a, dia ho ataontsika mipetraka eny antsefatsefany eny ilay izy a, dia ho ampatsahivontsika kely hoe olive ny ao anatiny. Dia asiantsika fromage fondu a, miara-miasa amin'ny chocolat hatrany tsika. Ny teny ateo a hoe raha misalasala tsika dia jerevana amin'ny alalan'ny antsy a, tigena brochette a, tsatohantsika kely a, tsisy manaraka le zavatra tsofintsika ao anatin'ilay cake, izay izy a no masaka. Raha mbola misy manaraka izy zany a dia aleo tohizana ny cuissonny. Dia ho asiantsika olive ny ampahany, mampatsiahy zany hoe fromage sy olive ny nandrahoantsika sy nanomezantsika tsiro an'ilay préparation. Dia efa miditra avy hatrany amin'ny dressage moa tsika izany izao a, dia tsy dia tena misy zavatra tena sarotra ho ataontsika fa ho alahatritsika fotsiny izy izao. Roa ambin'ny folo izy tsika no zava-bita teo a. Dia hoaingontsika tonga dia latabatra avy hatrany no haingontsika mba ahafahantsika maneho ny asa natao. Persil haché a, dia asiantsika olive eny antsefatsefany eny. Dia alefantsika asiantsika tomaty a, asiantsika persil ihany a manaraka an'ilay tomaty. Sika point kely a, sauce huître ty ampiasaiko ty a. Dia asiantsika zavatra fotsifotsy kely mandravaka kely anazy. Dia vita ny nahandrontsika. Marana anazy a, ampiasa épice kely tsika. Afaka ataontsika goûter izy ity a, afaka ataontsika entrée chaude ihany koa. Dia raha fahantsika amin'ny épice a eto Madagasikara. Isaorana hatrany a ny chocolat a nanome ny produit a nampiasaina. Nampiasatsika teo a poudre à lait a, dia nampiasatsika fromage fondu, fa mbola betsaka ny gamme. Afaka mampiasa yaourt koa ianao anatin'ilay recette-na cake a, dia afaka hohanina miaraka amin'ny camembert, hohanina miaraka amin'ny fromage hafa ihany koa izay vokatra vita avy amin'ny ronono. Izay mamarana fandaharana. Isaorana ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany teto amin'ny Cool TV niaraka tamin'ny chef Miary a. Dia isaorana ihany koa ny ekipa rehetra nanatotosan'ny fandaharana. Izay ny ela fa mametraka ny veloma mandra-piona ho antsika rehetra ny tokantrano. Merci chocolat. Bye bye.
de Socolé n'attend que vous. Socolé vous a présenté Table de Mada. Socolé, le goût du vrai.